Fa mikasika izay fanamarihana ny fankalazana ny fetin'ny Paska izay, isan'ny mampiavaka ny fetin'ny Paska any Antsirabe iny ny hetsika izay karakarain'ny orinasa Star. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany moa ny Star Tour 2018 izay atao any Antsirabe. Nanomboka androany ary haharitra 3 andro ny hetsika izay manamarika ny faha-60 taona nisian'ny THB ary manamarika ihany koa ny faha-65 taona nijoroan'ny orinasa Vondrona Star. Maro moa ireo hetsika entina hanamarihana ity fankalazana ity izay nanomboka androany toy rahampitso ary tsy farana raha tsy ny alatsinain'ny Paska izao. Fa tamin'ny alalan'ny karnavala lehibe kosa no nentina nanamarihana sy nanombohana ity hetsika goavana any Antsirabe ity. Tany an-toerana moa mitatitra antsika ny vaovao mikasika izany i Lova Ramanantsoa sy Christian Rakotondramanga. Eto Antsirabe, renivohitr'i Vakinankaratra misy anay amin'izao fotoana izao, nanatrika ny ilay lanonam-be izay karakarain'ny Star Madagascar ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny Paska. Nanokatra izany lanonam-be izay haharitra 3 andro be izao ny Carnaval, lanonana izay niarahana tamin'ireo olona teto Antsirabe. Nanodidina ny 300 teo eo, niainga teny amin'ny usine Star, nihodina ny tanànan'Antsirabe ary niafara teny anoloanan'ny gara. Nokarakaraina ity carnaval ity ho fanamarihana ny faha-60 taonan'ny THB sy ny faha-65 taonan'ny Star Madagascar. Ao anatin'izay 3 andro izay ary dia hisongadina ny lanonana maro samihafa sy ny fampisehoana. Efa nisy eny ambony sehatra araka izany ny mpanakanto toy ny Ariane Joy sy Stéphanie, ny sabotsy alina, izany hoe anio alina. Rock Roots sy ny tarika Amborona kosa no hiakatra sehatra amin'ny alahady alina, raha toa ka ny tarika Njakatiana no hisongadina amin'ny alatsinainy tolakandro, ao anatin'izay fankalazana ny fetin'ny Paska izay hatrany. Tsy natao ho an'ny mpinona irery ihany moa ity fety ity, fa dia natao fety ho an'ny fianakaviana iray manontolo, ny mpinamana sy ny sokajin-taona maro samihafa ihany koa. Ao araka izany ny fanentanana izay iarahana amin'ny Voe, DJ Nicky sy DJ Sniper ao anatin'ny Discothèque Géante. Eo ihany koa ny karaoke sy ny fananana chant cover ary ny fananana mandihy, Dance All Style.